Bijouterie Santia, mi-vite Vlamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, manolitra anao ny le JT. Vita malagasy. Presto. Maman Koukoua. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Potence de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Falindray zay tompoko lasy tompoko vavy mitsidika ny tokantranonao amin'ity takarivany alakamisy fahadimy ny volana aogositra taona 2020 faly izay miarabanao dia mbola faly ihany koa zay manasanao naraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny legité dia tsika naraka avetrany erlotom-baovao ho any anio. Ankoatr'ireo fito mianadahy izay nitanina mponja vonjomaika dia olona 8 nahazo fafana vonjomaika ary olona 5 arahan'ny fitsarana maso tamin'ilay raharaha Apollo 21 na ny fikasana hamono ny filoham-pirenena sy olom-panjakana 4 hafa. Novaina tamin'ny alalan'ny filan-kevitry minisitra Omaly ny komandin'ny akademia miaramila sy ny komandin'ny fanofanana manokana gendarmerie pirenena ary ny inspection générale de la gendarmerie. Nodimandry androany marainy Charles mpivelam-ponga maroanaka ao amin'ny tarika maleo. Tsy manaiky ny akany orinasa iray ny tany ireo mponina ao Ambatondramanonga Ambatomrahavavy fifandosona amin'ny saritany no voalaza ho antony. Ny taraina no tsy mbola fandraisan'ny karama ireo mpiasa ny commune Ambonivohitra Tomasiny namaly izany ny ben'ny tanàna Rakotonirina na tenaina. Ampambaovao izay nitsongaina ho lohateny no nirahantsika teo fa maro vaovao iarahantsika ato anatin'ny legité ho any anio sainao anaraka izany hatramin'ny farany. Mbola lay raharaha mafana Apollo 21 no anokafatsika ny fiarahana ho any anio. Porofo ilazana fa meloka ve hoy ny mpisolo vava maître Razafindratovy Willy na maître Olala ny fananana vola mitetina 700 tapitrisa ariary. Vesatra misa 4 no iapangana ilay voroy arovan'ity mpisolo vava ity. Mety araka ny nambarany ny fitsimbadia ny raharaha tanana eny amin'ny fonjany tsy afa ilay vororota ao ny fiatrehana voalohany fitsarana. Rampito Zoma kosa no voalaza fa ivelona hiakatra amin'ny fitsarana ireo olona voakasika ity raharaha ity. Misy tamin'ireo vororoy no nahazo fafana vonjomaika Omaly ao kosa ireo ambany fanaramaso ny fitsarana. Tatra vaovao antsika feno ajarianina sy misy Razafindratovy. Araka ny loharanom-baovao mari-potitra olona 8 no nahazo fahafahana vonjomaika manoloana ny raharaha Apollo 21. Isan'ireo nahazo fahafahana vonjomaika ny jeneraly roa eo anivon'ny zandarmaria am-pirenena sy kandida ho filoham-pirenena teo aloha tamin'ny taona 2020 ary sivily iray. Olona 5 hafa kosa no nahazo fahafahana saingy arahan'ny fitsarana maso akaiky, isan'izany ny jeneraly roa eo anivon'ny tafika malagasy. Anaovana andrimasony amin'ny fonjany Mery Tsiatosika ny prime ministre iray teo aloha sy ny komandin'ny G6. Misy amin'ireo voaroa no tanana anisy hafa, everina fa ado ny kotrika ny raharaha. Isan'izany ilay nanoratra taratasy ho ana orinasa lehibe iray raha any Manjakandriana ny vadiny no atao andrimaso. Andraikitry ny fitsarana araka ny mpisolo vava iray misahana ny raharaha ny mitondra porofo ary mitsara meloka na tsy ny voaroroy. Amin'ity mpisolo vava ity misy amin'ny porofo no ambara fa tsy mitombina. 260 000 euros na 900 millions d'ariary. Izany ve natao hoe porofo hoe entina hoe hanao coup d'état sy nanao zavatra ohatran'izany sy hamono olona move raha manana 260 000 euros andray mampitopaolona kanefa nisy mpandraharaha amin'ny volamena ividianana volamena zavatra io sy anaova fandrarahana dia hoy za hoe entina miasa ny zany zavatra zay fa raha fanana 260 000 euros ve lazaina fa efa eloka anontany ireo manodidina président république rehetrarehetra ireo anontany ireo mpanao afera manodidina azy ireo
sy ny tompona ndraiky rehetra inona ndika zay 260 000 euros misy raha manontany atreo ka manao na 2 millions na 3 millions na 5 millions na 10 millions d'euros manontany n'olo reo avoaka ny tapitapiko aminao ty zavolo zay inona ndika 260 000 euros tsy porofo zany ary tsy zany mihitsy netany hoe amonona olona hoe chef de l'état. Vesatra hiampanganan'ny olona arovan'ity mpisolo vava ity ny fikonokononana famonoana ankeriny, fikambanana anaty vondrona mpanao ratsy, fitazomana fitaovana mahery vaika tsy nahazoana alalana ary fanontoinana ny fiandrianam-pirenena. Mety isy ny fitsimbadian'ny raharaha araka ny vizotry ny fitsarana hoy ny mpisolo vava. Andriamatoa Paul angeo fanoaran'io marina fa enjeny izy amin'izao fotoana izao hoe nanao an'izao fampanganarety anankiefatra zao mety ho marina zany fa mety marina ihany koa ny eritreritra ile hoe tsy Paul mihitsy no atao hoe criminel amin'ity zavatra anenjehana azy ity fa mety misy vadiny ho zavatra io dia hivoaka amin'izay le famarina sy niteneniko maly taminareo ny hoe mety ho lasa héros national hoe mpamonjy an'ity fireneny ity io Paul io satria ny azy ny eritreriny tamin'izao zavatra ao tsy hamon'olona fa mitetika sy mieritreritra hoe hanadio an'le firenena am'ireo olona mafia zany le mpanao raharaha volany mpanao afera tsy madio sy ny resaka hoe corruption. Hiakatra fitsarana indray ireo voaroroy tamin'ity raharaha fikasana ambony ny filoham-pirenena sy ny mpanao politika mpitondra fanjakana ambony 4 hafa raha mpitsozoma enina aogositra araka ny vaovao. Miazakazaka ny fanadiadiana mahakasika ity raharaha ity araka ny nambarany ity mpisolo vava ity. Fa mety hisy fifandraisana amin'izay raharaha Apollo 21 izay dia nofoanana andrindra filan-kevitry ministra Omaly ny didim-panjakana manendry ny manamboninahitra jeneraly ho commande ny akademia miaramila ao Antsirabe. Nofoanana takizay koa ny didim-panjakana manendry ireo koronely eo amin'ny commande ny fanofanana manokana ny gendarmerie sy ny inspecteur général ny gendarmerie zany. Noraisana andrindra filan-kevitry ministra Omaly ihany koa ny didim-panjakana mikasika ny fanomezana bonification d'ancienneté de grade ho ana mamboninahitra iray ao amin'ny gendarmerie pirenena no niezaka sy ny asa ataony. Fanampanazavana. Ho fandrisihana ireo mpiasa ao amin'ny gendarmerie pirenena amin'ny fanatanterahana ny adidy amanandraikitra izy ireo indrindra amin'ny asa sarotra sy mampidi-doza nankatoavina ny fanomezana bonification d'ancienneté de port grade mandritra ny 3 volana ho an'ny lieutenant Razana Kotonirina Hery-Maminiaina no izy voasokajy nampiseho ny fahombiazany sy ny fahaiza-manaony tamin'ny alalan'ireo asa nataony ka nahafahana ny sambotra ny Jerson sy ireo mpiray-tsokombakomba aminy miisa 5. Izy ireo izay voaroroy ho mpamerikeloka ikoizana amin'ny fangalarana sy famotsinomby any amin'ny faritry Bealanana, Antsohi ary Andapa. Mariana fa efa nahazo bonification d'ancienneté de grade ihany koa ireo manamboninahitra lefitra miisa 5 izay nandray anjara tamin'ny hoetsika io. Ankoatr'izay, nampahafantarina tamin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo ihany koa ny fanafoanana ny didim-panjakana manendro commande ny akademia miaramila ny général de brigade Picolas Demostène. Noraisina ny didim-panjakana manafoana ny fanendrena ny colonel Rakotonirina Lala Henry ho commande ny fanofanana manokana ny gendarmerie. Nankatoavina kosa ny didim-panjakana manendry ny colonel Ralaibeza Hubert Clodion ou inspecteur à l'inspection générale de la gendarmerie. Nankataovy ny filan-kevitry ministra Omaly ihany koa ireo tetikasa vaovao ny ovan'ny ministère ny atany sy ny finjara-pahefana izany tetikasa ao anatin'izany ny fampanarahana fenitra ireo fitaovana miasa eny anivon'ny birao-mpanjakana sy ho an'ny biraony BNGRC ary fividianana fitaovana oenty miasa. Nankataovana ihany koa ny fangatana famatsim-bola any ministère ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono azo tombo manokana ohatra ny fiompiana mpivavy be ronono. Fanampanazavana. Araka ny filan-kevitry ny ministra miisa 9 ny tetikasa vaovao eo anivon'ny ministera ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana nankatoavina. Voalohan'ny fampanarahan-penitra biraon'ireo préfecture any Antsiranana, Nosy-Be, Fianarantsoa, Toliary, Tsiroany Mandidy, Morondava, ny any Mananjary sy Manakara, ny any Ambositra ary Antsirabe. Tetikasa hafa ihany koa ny famitana ny fanamboarana ireo biraon'ny BNGRC any amin'ny faritanin'ny Mahajanga sy Tomasina. Isy ny fividianana fitaovana hoenty miasa anaovana fotodrafitrasa toy ny fiarabe,
Biron'ny commune Andrenivohitra 7 no amboarina, ny any Ambatofinandrahana, Paul Berger, Ikongo, ny any Andilamena sy Fandrina, ny any Farafangana sy Ambatondrazaka. Biron'ny commune Ambanivohitra 7 ihany koa no avoazina toy ny any Beranville, any amin'ny distrika Anamboasary, ny any Fenoarivobe, ny any Nato Vohipeno. Isy ihany koa ny fanamboarana biraom-pokotany 4. Ho an'ny ministran'ny fambolena sy fiompiana ary ny jony kosa, nankantoavy ny filan-kevitry ny ministra ny famatsiam-bola fanampiny ao anatin'ny PIP NPE, azo tombo manokana ny famokarana ronono, isy ny fanafarana ombivavy be ronono manodidina ny 100 avy any Frantsa. Orinasa frantsay no nahazo ny tsenam-barotra amin'ny fandefasana ireo omby ireo. Tafiditra ao anatin'ny fampiroboroboana ity sehatra ity ny fanavozana ny vala fiompiana omby any Kianjasoa. Pejy sosialy mahakasika ny fampianarana kosa nanambara ny fikambanan'ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara fa tokony ho jeren'ny fanjakana ny sosialim-bahoaka na eo aza ny raha mafana eto amin'ny firenena toy ny Apollo 21 izany. Isan'ny sosokevitra izy ireo ihany koa ny anetsena indray ireo orinasa malagasy mpamokatra kahe na ihany koa tsy hakana abalo amin'ity volana ity sy amin'ny volana septambra io ireo mpanafatra fitaovam-pianarana. Mitaritra amin'ny vao mahakasika izay ho antsika Maire Solojoravaka sy Doda Rajarinjato. Ny fanalefahana ny fandoavana ny sara-pisoratana anarana mba ahafahan'ny iray aman-dren'ny mpianatra manefa izany tsikelikely. Izay no marimaritra iraisana hitan'ny UEPM na ny fikambanan'ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara. Tsy vitsy ny iray aman-dreny manira mpiana-janaka nefa olana ny hoenti-manana. Any ka nanapa-kevitra ny sekoly fa tsy hampiakatra ny sara-pisoratana anarana sy ny sara-pianarana ho an'ny taom-pianarana 2024 2025. Ho an'ny ato amin'ny sekoly zany, mpikambanao amin'ny union des écoles privées manodidina ny 35 000 ariary ny droit d'inscription sy frais généraux hatramin'ny 100 000 ariary. Ho an'ny mpikambana zany amin'ny antsoina hoe sekoly ho an'ny olona sahiran'ireo. Isan'ny mampitaraina ny iray aman-dren'ny mpianatra ihany koa andanin'izay ny fidangan'ny vidin'ny fitaovam-pianarana. Vahaolana atolotry ny UEPM ny hoe etsehana indray ireo orinasa malagasy mpamokatra kahe ka amin'ny vidiny mirary nefa tsy mahafaty antoka no amarotana izany eny amin'ny fokotany. Ahafahan'ny iray aman-dreny manjifa ny fitaovam-pianarana anamorana ny fidiran'ny mpianatra an-tsekoly. Miantso mpitondra fanjakana eo ny raha Apollo 21 izay raha mafanapana fa aoka ireo mba tena ho jerena ilay sosialim-bahoaka na ihany koa ireo mpanafatra fourniture scolaire mba tsotakiana aba aloha amin'ity volana ity sy ny amin'ny volana manaraka mba miena ny saran'izany fitaovam-pianaran'izany. Ho an'ity sekoly iray eto amin'ny trano 5 Anosibadran'ity 103 ny mpianatra tamin'ny taon-dasa ka ny 520 no nialan-daharana vokatry ny fiboana. Hatreto kosa ny 300 n'ireo ray aman-dren'ny mpianatra ihany no efa navita nandoa ny sara-pisoratana anarana ho an'ny fidiran'ny mpianatra amin'ny volana septambra izao. Manombokentsika dia anaraka indray ireo vaovao maro samihafa ao anatin'ny Actu. Vaovao mampalahelo no anokafantsika izany misaona ny tontolon'ny zavakanto nodimandry andro amin'ny maraina i Charles izay mpikambany tarika mahaleo teo amin'ny 17 taonany izy izao nodimandry izao. Andrianaivo Charles Bera mpively amponga maroanaka amin'ny tarika mahaleo. Ny antony ara-pahasalamana nandavan'ny tompoko lahy raha ny fanazavana voaray. Alevina rampitso any amin'ny tanindrazany dadany any Manjakandriana i Charles. Tafaresaka tamin'ny Bekoto sy ny zanaka fahalalany tompoko lahy Maire Solojoravaka sy Doda Rajarinjato. Indro ny akon'izay. Ny ndao sy ny fahafatesana androany maraina tamin'ny Endora Latsakadimy tao amin'ny hôpitaly HRA i Andrianaivo Charles Bert na i Charles mpively amponga maroanaka ao amin'ny tarika mahaleo. 17 taona ny tompoko lahy izao nodimandry izao. Samy manana ny fanazavany momba ny antony ara-pahasalamana nandavo an'i Charles na ny zanaky tompoko lahy na ny namany mpikambana ao amin'ny tarika mahaleo. Dia ny antony nalasana anazy complication an'ilay Covid-19 zany nalasana anazy. Izy moa mariniko fa efa fandroany ary izy plaza amin'ny olona ao amin'ireny réseaux sociaux reny sy ohatr'izany hoe mba mitandrema reto ireo olona fa tena misy ilay areta. Ankoatran'ny talentany eo amin'ny lafin'ny zavakanto, mpandinika ny fiarahamonina ihany koa i Charles
ary efa mpanao gazety tamin'ny fahita lafim-panjakana ny taona 2017 hatramin'ny taona 2017. Nanana finiavana ampandroso ny tanora sy ny tontolo ambanivohitra izy ary namolavola fandaran'asa sy fikambanana mifandray amin'ireo sehatra ireo. Mampiavaka ny Charles ary atsiarovany Bekoto azy kosa eto ny hatsaran-toetra nananany. Isan'izany ny nanazarany mpikambana namany ao amin'ny tarika Mahaleo ny fahaizana mandefitra. Lasa mo Charles zany izy ny tena tsara fanandrindra aminay angamba zany ary tena be namana be mihitsy izy no zahako ohatra. Dia be namana olona tsy naposiko mihitsy tonga teto tato amin'ny trampaty teto teo tokotany teto. Aleo tsy tena olona tsy naposiko mihitsy ary tsy miresaka amiko loatra nefa tonga teto no Charles. Miresaka ny Charles izy dia miresaka Mahaleo koa. Sa mana-toetra n'izay zany fa Charles ny tena ngeza be indrindra aminay mandefitra mihitsy tena. Nampianatra zavatra be mihitsy tsy otra fandeferana. Isan'ny fikasan'ny Mahaleo ny sy ny hetsika namariana ny 50 taona ny tarika. Raha ny sitrapo dia isy Mahaleo foana hoy Bekoto, saingy isan'ny fepetra ho raisina ny fandraiketana manokana ny anaran'ny tarika Mahaleo. Mampirisika ny mpankafy irona kokoa amin'ny famoronana ihany koa eto i Bekoto. Ireo leva angamba tsy dia mieritreritra an'izany loatra izay fa ny zavatra teny ofisialy avy aty amiko aty mihitsy aza mamerimberina ny efa vita fa mamorona. Tsisy manakana ny olona tsy amorona ne. Dia ataovy ohatran'ny natao amin'ny Mahaleo. Namorona foana ne izay. Fa fepetra ofisialy raisina angamba dia resaka hoe fametrahana ny anaran'ny Mahaleo amina resaka marque déposée an'izay. Copyright. Za moa zany miresaka eto amin'ny anjara velona amin'ny Mahaleo sy anjara maty mazava loatra amin'ny lalàna reo any zanakay Mahaleo ihany 7 no manana ny zoamakasina lalalo ny anaran'ny Mahaleo sy ny hiranay. Raha ny fandaram-potoana voarainay eny Ambohitsoa Androndra ao amin'ny tranon'ny dadan'ny Tompokilà no anatanterahana ny famangina ny fianakaviany nanomboka androany tolakandro. Tsy misy fiandrasapaty fa raha mpito zoma 9 Aogositra kosa ny fotoam-pandevenana any Manjakandriana misy ny tanindrazan'ny iray ny Tompokilà. Dia ny afatra ho an'ny mpankafy Mahaleo napetrany tampoka hatramin'izay rehefa raha mahatsiaro azy hono raha misy tia azy zay manana maneno ao an-trano, zay manana gitara, zay mahay mihira Mahaleo dia irao mafy be ao an-trano fotsiny. Iara-iaina ny andro androany ho toy ny andro farany, iara-igoky izay mety ho mamy mandra-pahalefy ny tarany satria tsy misy ny dory mandriam-piadanana Charles. Tsy misy ny dory. Na eo aza ny fahoriana mianjady amin'ny tarika Mahaleo sy ny zavakanto dia nambara i Bekoto fa ho tanterahana ary andray anjara amin'ilay hetsika kalokalo gitara izay karakaraina kanary sety 20 ety amin'ny Mpilajampeflo Rampitso Takariva izy sy ireo mpiaraka aminy anafany ity hetsika ity ahitana ny Beny sy Bebe, i Tselona, ny Nicolbert sy Colbert, i Kiady, Bekoto ary Jovin. Isy ihany koa ny Kitontono ary fanamariana sy fahatsiarovana ny Charles dia nambara ireo mpikarakara fa isy iray minitra fahanginana atsiarovana ny Charles mialohan'ny hetsika Rampitso kalokalo gitara eny Mpilajampeflo. Amin'ny 7 ariva no anomboka ny fampisehoana kalokalo gitara iarahana amin'ny Beny sy Bebe ao amin'ny tarika Lolo sy ny tariny, i Tselona, i Nicolbert, Bekoto, i Jovin ary Kiady. Amin'ny zoma 9 Aogositra ho avy izao ny fotoana ao amin'ny Mpilajampeflo. Azo lazana fa tena favonona mihitsy aloha satria ny gitara moa zany efa niainana hatramin'izay koa mouvement gitara io anisan'ny nitaizany tena mihitsy hatramin'ny fatanorana hatramin'izao fahaterana izao nefa mbola mitohy ihany le fitiavana an'ilay gitara
voamaika moa tafaraka amin'reto zandry isan-karazany reto a mino aho fa toko fa ho tsara ry afinaritra afakana tsara ny lanonana amin'ny fahin'ny aogositra io tsy vozao akory zay niaraka nanao zavatra fa niaraka hatramin'izay nary io nary bekoto ribeny nanotarika amin'ny feo gasy moa fa anatiny ankiny tena niaraka hatramin'ny erikimanana niazona ny lira malagasy indrindrindrindra dia za mino fa tena afana tanteraka misy le io fotoana io anamalika io feto ihany koa ny kitonotono ho hita ao ivelan'ny efitrano izorany ny fampisehoana seho tokana tsy manam-paharoa iarahan'ireo mpanakanto mivony mozika an-gitara ny kalokalo gitara zany mangataka ny olona fotsiny hoe namako rehetrarehetra zany a tsisy ohatran'ity satria zay efa zokizoko ny mahafinaritra dolo reo a ary tao aminay dolo nanovo ny rehetrarehetra tao maleo ao moby koto dia tao amin'ny lolo ao beny sy bebe dia tao amin'ny ngabetselolony tsy hoe manara-teny zay efa zokiny zany fa mba miangavy ny tanora rehetrarehetra hoe tongava hoe venir c'est être apprendre ou comprendre fiteny frantsay zegny hoe na alala na fantatra tsara hoe iza moa reo olona anankitelo reo telo alina ariany ny vidibidirana amin'ny fotoana io azo atao ny manjifa sahady ny tapakila eny amin'ny plaza Ampefiloha voafetra ny toerana satria tsy mihoatra ny efajato no afaka anatrika izany noho ny lamina ara-pahasalamana fa ho ataontsika indray melatra ny fijerenany fivoarany valaretina covid-19 ho an'ny omaly tsy nisy olana mony ainy ka nijanona ho 7,700 hatrany ny totalin'ireo olona efa nodimandry hatramin'ny 13 martsa 20 no makaty nahitana tranga 4 vaovao ireo fitiliana misa 4,700 natao omaly tranga vaovao izay avy any vakina karatra ny roa iray eto Analamanga sy iray any Matsiatrambony mbola misy marary mafy na forme grave 3 mitsabo tena manerana ny nosy ary olona 12 kosa no sitrana omaly ndeha koa sika jery ny vaovaony coronavirus maneran-tany niditra tamin'ny fihiboana fahaenina nanomboka androany ka hatramin'ny nanomboan'ity valanaretina ity ny any Australie sarotra fehezana fianaka amin'ny valanaretina indrindra fa ny variant delta ny fihiboana irery any no azo antoka fisoroana izany hatreto hoy ny tompon'andraikitra any an-toerana mbola manano sarotra raha teo ny fanaovam-baksiny any amin'izy ireo Rue Déserte. Androany no niditra tamin'ny fihiboana fahaenina ny mponina ao Melbourne, Sydney ary Brisbane a Australie samy niaiky ny rehetra fa tsy manan-tsafidy amin'ny fepetra ho ampiarina manoloana ny valanaretina intsony indrindra fa ny variant delta izay miha-mahazo vahana hatrany samy miezaka miara-miaina amin'ny fihiboana aloha hoy ny Prime Ministre tany an-toerana mba ahafahana mifehy ny fitombon'ny tranga ao anatin'ny fotoana fohy nakatona avokoa ny sekoly sy ireo toerana heverina ho tsy mamaly ny filan'ny mponina amin'ny andavanandro no enjanina ihany koa ireo fepetra ny fihiboana tahaka ny hitany amin'ny firenena rehetra ho enjana ny fanaraha-maso ny fanajana ireo fepetra sakana araky ny fanazavana eo amin'ny fanefitry ny valanaretina kosa mbola ny 20 monja tamin'ireo mponina no nisitraka fatram-baksiny indrombetoana amin'izao mbola olana goavana amin'izy ireo ny famatsiana vaksiny ho hiatrany ny tompon'andraikitra fa eo ihany koa ny fisalasalan'ny mponina ny laza fa hikaroka ny fomba rehetra ahafahana manafaingana ny fanafarana vaksiny Pfizer sy AstraZeneca ny tompon'andraikitra tany an-toerana amin'ny faran'ny taona mandra-pahatongan'izay anefa ny fanidina ny tanàna no vahaolana tokana hisorohana ny fianaka ny valanaretina raha ny nambarany hatrany any ivelany hatrany dia resaka makasika ny fanatanjahantena amin'ny lalao olimpika atsika isa mivoninaoraka ny makasika ilay atleta Belarus tonga somatsara any Pologne androany izay firenena anankina ndray azy mba hialokaloka sy arovana ilay atleta Belarus Kristina Tsimanouskaya ity atleta izy nokasain'ny comité olympique Belarus apodina avy hatrany tany Biélorussie tao iny fanakianany sy fandavany ny ambaro no fanerena azy andray anjara amin'ny faninanana tsy nomaniny sy tsy tokony andraisana anjara amin'ny lalao olimpika akory fanampanazavana L'athlète olympique Belarus. tonga somatsara ao Pologne ny Kristina Tsimanouskaya atleta Belarus iray
mpandray anjara amin'ny lalao olimpika atao Japon amin'izao fotoana. Atleta izay nanakihana ny fihetsiky ny komity olimpikany. Izay naniry azy andray anjara amina fifaninanana hazakazaka izay tsy nanomanantena amin'ny lalao olimpika akory. Hijanona ao Pologne izy ary efa manomboka ny fanadihadiana ofisialy mahakasika ity raharaha ity raha ny fanazavany. Raha tsy haivina, atleta mpifaninana amina hazakazaka 100 metatra sy 200 metatra i Kristina. Rehefa tonga tao Japon, mba hiaro ny voninahitry ny fireneny izy dia noterena andray anjara amin'ny hazakazaka 400 metatra inefatra mifampitohy. Nanday izany izy sady nanakihana ny komity olimpika Belarus. Tsy nankasitraka izany, sy nahatsiaro voatohitohina ny fitondrana ao Belarusia, ka nandray fanapahan-kevitra ny ampody azy avy hatrany. Mananiditra amponja nefa ity mpilalao ity, raha vantany vao tonga any amin'ny firenena misy azy. Nanao antso avy tamin'ny tompony andraikitra teo anivon'ny CIO araka izany izy mba hijery akaiky ny raharaha notazonina teo amin'ny seranam-piaramanidina i Kristina. Taoriany saika napodiana azy ankeriny ary narovan'ny polisy japonais. Rehefa nahazo viza fitsinjovana ny maha-olona na ny viza humanitaire avy tamin'ny fanjakana polonais izy dia izao tonga somatsara ao Pologne izao. Fantatra kosa fa efa nitsoaka any Belarusia ny vadin'i Kristina amin'izao. Toy isika amin'ny vaovao ny fanatanjahantena fahita toerana mahakasika ny taranja baolina kitra ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny pitsopitsony rehetra amin'ny fiatrehana lalao voalohany ho an'ny fanitsana hiatrehana mondial 2024 isika izao. Raha araka ny fanazavany filoha-lefitry ny Federasiona Malagasy taranja baolina kitra Randriamanampisoa Alfred Androany. Andrasana ihany koa lisireo mpilalao antsoiny Eric Rabesandratana mpanazatra ny bare hiatrika izany lalao izany. Tato-baovao eo amin'ity fanadihadiana narindrany misy Razafinjatovo Antsary ity. Raha tsy misy ny fiovana dia amin'ny 4 septambra izao no lalao voalohany atrehany bare Madagasikara amin'ny fanitsanana hiakarana ny dinga famaranana ho amin'ny fiadinana izay ho tompon-daka eran-tany ho an'ny taona 2024. Raha araka nambara amin'ny filoha-lefitry ny FMF Randriamanampisoa Alfred Androany. Andeha nafika ny Benin sika amin'io raha ny fanazavana ihany. Anjara mpanazatra no mamaritra ny lisitra. Lista ngamba ny fantatsika fa manana mpanazatra sika, manana staff technique sika. Andeha ny lista ho an'ny ekipa pirenena araky ekipa pirenena zay moa tsy maintsy mivoaka avy any amin'ny entraîneur sy ny staff technique dia ny ataon'ny fédération juste fotsiny hoe mijery an'izay tena hoe raha misy zavatra hoe tokony atolotra avy ataon'ny fédération hoe sosokevitra na ohatr'izany dia mety manatsara fa tsy manova amin'ny zavatra efa atolotry ny entraîneur. Anjara mpanazatra ihany koa arahana fankatoavan'ny mpitantana Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra no maritra izay mety ho lalao ara-piralahiana ataony bare. Ketritra ny match amical tsika na ny fanampatana ny terrain moa izay hoenitsika tsy ho ela angamba fa mbola izay le osiko hoe ao anatin'ny famolavolana mihitsy tsika fa hoentsika mindalana eo ihany ny zavatra rehetrarehetra momba ny bare de Madagasikara fa ao anatin'ny tena fotoana fikarakarana izay azo. Ao anatin'ny famanatanteraka ny pitsopitsony rehetra amin'ny lalao voalohany bare ho amin'ny fanitsanana mondial 2024 io ny mpitantana ny FMF raha nambara ny Randriamanampisoa Alfred Androany. Raha tsy evina dia amin'ny vondrona J no misy ny bare miaraka amin'ny République Démocratique ny Congo, i Benin ary Tanzanie. Vao mafampana amin'ny trangam-piarahamonina sy sosialy no arahantsika amin'ity tapany fahatelo ity resaka ady tany eny Ambatomarahavavy tany ho hekitara maro tetsy amin'ny fokotany Ambohindramanonga eny Ambatomarahavavy no voalaza fa novidiana orinasa karana iray. Samy hafa mihitsy anefa no voarakitra ao amin'ny taratasy fampivarotana sy mivoatondro ao anatin'ny saritany. Tsy nanaiky ny zavanisy araka izany ireo tompon-tany voafaritra tao amin'ny saritany izay efa valovotaka teo amin'ny fokotany hafa voatondro. Rina Fanirisoso Dolo Farakotonay nateraka fanadihadiana tany an-toerana ary mitatitra antsika ny Antsipiri ambavao. Tany mirefy teo amin'ny 420 hektara eo ity fandrohitany orinasa iray sy ny fokon'olona ity. Tsy mifanaraka amin'ny voarakitra ao anatin'ny taratasy fifamovarotana mantsy ny tany voatondro novidiany orinasa io fa tany any amina fokotany hafa mihitsy. Tsy mazava ihany koa ny fifamovarotana teo amin'ny mpivarotra sy ny mpividy raha ny fanazavana. Tamin'ny taona fito sy roa arivo zany ny société Aria dia milaza fa manana tany novidiana eo fokotany Ambohibato. Rehefa nampiatsona nefa ireo mpivarotra sy mpividy sy vavolombelona ireo dia milaza mpivarotra sy mpividy fa avy eo Ambohidranomanga le mpivarotra ary mpividy koa avy eo Ambohidranomanga. Ary milaza mazava izy ireo fa tsy mivarotra tany amin'ny fokotany Ambohibato fa fokotany Ambohidranomanga no namidiny. Ny mahagaga nefa dia ny tany izay lazainy société Aria fana azy dia any amin'ny tany Ambohibato izy no mandeha sy mitondra plat. Nisy olo tena andrainy izay voalaza fa marary ny zanak'ilay rangahy nambara ho nivarotra ny tany
Tsy manana tany any hektara izy ireo fa osoka io fanondronany iray no nivaritra ireo tany ireo raha ny fanazavany. Ary ny vavolombelona no nanery azy ilaza fa tsy maintsy manaiky ny fifampivarotany ilay rangahy. Dadanay zany forcé fotsiny zany hoe tsy maintsy manaiky an'io tany io zany dadanay hoe tsy maintsy ianao tsy maintsy mivarotra an'io tany io na hoe izy anao hoe tsy maintsy ekenao io tany hoe ianao no mivarotra. Izay ny tenen'le mari teo zany sy le zanany lala hoe ilody. Tamin'ny fakomaly moa zay sa ovina fa zay hoa tsy tao fa tany atsasa fa tamin'ny 5 maraina efa tonga dia le olona amin'ny tanànana eo zany no teny hoe tonga teo izy lery mari be reny nanaforsiany dadanareo izy atao ve tsy maintsy ianao mihitsy no varotra an'io tany io satria menao sao vadika amin'ny fanekena fa tsy maintsy rehefa zay dia zay tsy tanay tsy manala zany fa sy ny nangalarin'ireo olon'ireo zany sy ny dadana io satria tanareo izy zany taloha varotra tany i ramatoa io dia maka ny dadana io foana izy zany hoe anao vavolombelona dia nandeha zany dadanay satria dadanay tsy malala ninina mihitsy dia nandeha dadanay zany nandeha nanao vavolombelona ny zareo tany dia rehefa aveo izy zany nandeha nanana nyty tan'olony ty tany zany varovarotra ny tan'olony ty dia navadina any amin'ny dadanay zany le soni dia zay zany fa dadanay ny nangalatra le tany mivarotra le tan'olona zay zany le izy raha hoe azonay nefa ny tsorokanareo mpanao gazety fasaingana hatrany mpiatrahana azy mampalahelo fenanay. Tetsy ankilan'izay kosa nilaza ny solotenan'ilay orinasa fa avy ao amin'ny birao ifotony fananantany na ny BIF ny saritany tany aminy. Rehefa nanontaniana nefa ny teo anivon'ny BIF dia nilaza fa tsy namoaka io saritany io indray izy ireo. Ity tsy plan avy ato amin'ny BIF ty fa zareo no nanao an'io plan hoe ito le fasy le taninay. Zay tsy avata aminareo. Tena tsy avata amin'ny BIF nanao raha tsy rehefa polofinareo. Fa ty rehefa natao zany le hoe iny tany io marina le anaovany fanoana dia fanitsaka ao anatin'le fangatahana nataon'le olona fa tsy mibifa nanao an'ity plan ty hoe ito le anina fa zareo no namaritra an'io. Marihana fa tamin'ny taona 7 no novidian'ny orinasa ny tany. Ny taona 10 anefa vao nitsangana ara-dalàna ity orinasa ity. Midika izany fa tsy mazava ny taratasy ny fampivarotana tamin'izany fotoana izany. Tsy niravina teo amin'ny commune moa ity raharaha ity. Mananjoa mpiakatra azy eny amin'ny fitsarana noho izany ny rotonta. Fa nafanafana omaly ny fionana teo amin'ny ben'ny tanàna ny Tomasina voalohany sy ireo mpiasa ny commune Ambonivohitra Tomasina vetindresaka nitry ny adiny ray mahery ny fahatarany karama mpiasa sy ny fisina mpiasa matoto ary tsy nisitrahany ireo mpiasa nandeha nisotro ronono ny zony. Nangona vaovao tany toerana Remy Prudence eo amin'ny rinatsary ny Kasambolamana. Mpiasa mahery ny 2 ao amin'ny commune Ambonivohitra Tomasina no tsy nandray karama intsony nomaka ny volana May lasa teo. Efatra amin'ny volana Desambra koa no tsy nandray karama intsony ireo mpiasa isanandro na journalier. Miteraka olana goavana ireo mpiasa izany satria maro amin'izy ireo nefa voaroko amin'ny trano fonenany ary mitrosa vao mihinan-kanina. Ny haiko koa nefa ireo mpiasa fa misy mpiasa matoto izay tompona anaikitra ny evin'ny commune ihany no nampiditra azy ireo. Hatreto koa dia tsy mbola nisitraka izay mba zony ireo mpiasa ny commune misy 750 nandeha nisotro ronono. Isan'ny nampitaraina ireo mpiasa zany nandritra ny fionany tamin'ny ben'ny tanàna raha kotinirina nantenaina sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky sambany raha teo no nisy izao fiainana izao fa misy mibahana sy manakana hatrany ny fangatahan'ireo mpiasa ary rahonana mihitsy azy. Tena mangetaheta izany zahay le fampiresahana fa tena mihijaly zahay monsieur le maire amin'ny asa ty amin'ny karama. Nefa rehefa mampitaraina zay polisy gendarme ny angalana anay. Manisa zahay angalana ny gendarme io. Anay retriva regny Jules regny anay. Ohatrany hoe olona nangalatra zay ka tsy nanina. Dia manaraka andehanao audience zahay eo aminao ao tsy mahazo. Tsy fantatra hoe inona le anton'le izy. Nefa zahay nono mavety anao anatin'ity commune ty nampatonga anay hoe anatona anao inona le solution inona ny tokony atao. Fa marary zay monsieur le maire amin'le resaka karama. Ny angatahana azy mba farafakely hoe 3 mois zany mba izao Ny tona fanazavana mahakasika ireo ny ben'ny tanàna ka nanambara fa maro loatra ireo mpiasa tsy miasa nefa mandray karama izay lasa vesatra manokana ho an'ny commune. Efa mezaka manadio ny ao anatin'ny commune rahateo izy sy ny mpitantana miaraka aminy ka mangataka fiara-miasa amin'ny mpiasa. Amin'izao fotoana izao 2153 nisan'ny mpiasa satria nampihena niezaka izay nampihena
ary ny fampianana zany tsy afaka hoe tonga dia ahenanao forcenao ahena fa tsy maintsy jerenao ireo olona zay azo lazaina hoe tsy tokony andray karama ato nefa mandray karama dia reny zany no nampiana azy tamin'ny tantanako 2346 dia lasa 2153 izy amin'izao fotoana izao. Ny vola laninay amin'ny karama dia 500 millions d'ariary isam-bolana, 2 milliards 500 000 FMG, zay vola tsy maintsy tadiavin'ny commune isam-bolana, zay vao mandray karama ny mpiasa. Enjana mitady an'izany ary tena mampanahirana. Tsy vitan'izany fa misy ihany koa ireo na ny mpiasa ara dia nahita nareo ngamba fa nieky zareo fa misy ozy izy ny fantôme atao anatin'ny commune urbaine. Nefa zany na zareo ara tsy samy teny hoe iza le fantôme, satria za dia miteny hoe raha misy tokoa le fantôme dia mba lefaso aty aminany anarany mba hafahako mijery manala nyreny olona reny ary manazava amin'ireny hoe tsy tokony handray karamato ianareo fa lasa zahay miasa, lasa ny mpiasa tena miasa no sahirana isam-bolana. Makasika an'izon'ireo mpiasa misotro ronono dia nazava mibe ny tanànan'ny Tomasina voalohany raha kodirina ny tenaina fa efa anaty fitadiavam-baolana. Olana zay navela amin'ny fitondrana nisy tany aloha izay tsy mba nandosy nandrotsaka latsakemboka mikasika amin'ny fiainana sosialy efa mitentina ho 10 miliara ariary. Any Mahajanga kosa tsy manaraka ny fenitra raisam-pirenena ny toerana amindrana ny fobeny tennis club de Mahajanga Europe Kambana nanamboarana fanjakana kianja mitafo manara-penitra ny toerana nisy azy ireo teo aloha kely ihany ny toerana voalaza fa isy azy ireo ary tsy nisy mifampiresahana. Tsy ampy ho an'ireo trano fisakafoana teny amin'ity toeranyity ihany koa ny toerana amindrana azy ireo ary akity angom-baovao ny Eriko Sambatra tany Mahajanga ity eo amindrina tsara ny misy Razafinjatovo. Tsy miombon-kevitra amin'ny fanjakana manolana ny kianjana tenisy vaovao ireo mpikambana ao amin'ny tennis club de Mahajanga tsy maintsy afindra aingana eny amin'ny kianja vaovity izy ireo raha ny vaovao any an-toerana. Anamboarana gymnase manara-penitra ny toerana misy azy ireo ankehitriny. Manda tanteraka ny fifindrana noho izany ireo mpikambana. Arakaraka an'le vaovao enina moaly zany tena taitra be zahay eto amin'ny tennis club fa hoe afindra haingana dia haingana zahay nefa ny azao zavatra misy ato amin'ny club anay dia hoe zahay ho afindra nefa ny mialatsiny lehibe indrindra zay tompo fa le terrain takinay tsy arakaraka an'le ny fitakina zay ny fanarana tamin'ny voalohany hoe io ny terrain ary ny terrain zay ifindrana dia tokony manaraka ny refy ara-dalàna fa tsy mandeha amin'ny refy, tsy mandeha amin'ny norme le izy. Mialatsiny indrindra tompo zay amin'izay terrain zay. Ny terrain rehetrarehetra na terrain basket na terrain ninina na terrain football dia tokony misy refy arahana. Ankoatran'ny kianjana tenisy ahitana toeram-pisakafoana ihany koa ny toerana ka afindra mifanakaiky ny kianjana tenisy vaovao. Teriva manta no amaritan'ireo mpanao fitakiana ny fanirena azy ireo ifindra any amin'ireo toerana efa voahomana. Tsy natonona akory zay TCM na nanontaniana ny hevitray hoe ahoana no fieritreretanareo ny terrain vaovao zay vitao. Manana mpandraharaha be dia be zay ato efa miara-miasa aminay efa miditra anatin'ny fitantanany tennis club de Mahajanga. Efa ny fanarana hatramin'ny voalohany zany araka ny teny namanay taloha teo tamin'ny fanarana voalohany hoe hoentina ny daholo ireo fototra-pidrasa reo nefa raha jerena io trano zay kely dia kely aiza no asinan'ireo any. Tany misoratra amin'ny olon-tsotra hoy ny fikambanana ny toerana nanaovana ilay kianja vaovao ka mandaha marindrano ny famindrana azy ireo izy ireo. Fa isan'ny toerana fanotofany mpiala sasatra amin'izao fotoana Mahajanga mitomby noho izany ny fiara izay miazo ny lalam-pirenena faha-efatra sy faha-enina indrindra fa ireo fiara fitateram-bahoaka. Ho fiarovana amin'ny lozam-pifamoivoizana sy fahasembahan'ny fiara dia nampatsiahy ny lalàna amin'ny fehim-fifamoivoizana ny taleparitry ny fitaterana any amin'ny faritry Boeny nanangona vaovao tany an-toerana Eriko Sambatra. Fiara manodidina ny 300 isa eo isan'andro no miainga aveny amin'ny gara Maki Andotapenanga Kamena Varatra. 70 amin'ireo no miazo anatsiranana amin'ny lalam-pirenena faha-enina, raha 90 eo kosa no makany Mahajanga amin'ny lalam-pirenena faha-efatra ka miantso amin'ny garotera 40 isan'andro. Mahajanga no safidina ankamaroan'ny mpiala sasatra raha araka nantontanisa voaray ny sampany ATT any Mahajanga ny alatsinainy lasa teo. Ho fisoroana lozam-pifamoivoizana dia nampatsiaro lalàna amin'ny fehim-fifamoivoizana izay tokony atao amin'ny mpamily ny taleparitry ny antokony raram-panjakana misana fitaterana tanety any Boeny. Isan'izany ny tokony atorin'ireo mpamily fiarakodia amin'ny lalam-pirenena mihoatra 700 km/h sy ny tokony isian'ny mpamily faharoa amin'ireo taxi brosy
Ny fepetra izay mipetraka moa zany dia ataontsika hoe karazana fepetra anankiroa. Ny voalohany indrindra dia ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana satria tena mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny amin'ny ara-pahasalamana isika. Io zany dia tsy misy fiara tokony miainga raha tsy manaja an'ireo le ataontsika hoe fepetra ara-pahasalamana rehetra, tahaka ny hoe fanaovana vava-orona, ny fanasana tanana amin'ny ranon-tsavony izay la désinfectant, ny fanaovana désinfection amin'ny fiara, dia anatin'izany koa ireo fandraisana maripana ny mpandeha sy ny fanitsahana an'ireo le tapis izay misy ranom-panafody mialohan'ny akarana ao anaty fiarakodia. Dia efa fanaontsika hatramin'izay moa hoe tokony misy manifold ara-dalàna ahitanao izy daholo ny mpandeha rehetrarehetra izay mivezivezy. Ny fepetra faharoa kosa dia le fanajana le atao hoe fepetra ho fisorohana ny lozam-pifamoivoizana sy ny tsy fandriam-pahalemana rehetra eny amin'ny lalana. Mahakasika an'io zany dia misy fitsirihana foana tanterahana mialohan'ny haingan'ny fiara fitateram-bahoaka eny amin'ireny tobim-piantsonana ireny. Izany hoe tsy misy fiara afaka mandeha mivoaka mitatitra olona hivezivezy amin'ny lalam-pirenena fahefatra raha tsy efa nandalo fitsirihana mialohan'ny fiaingana. Izany hoe voatsirika zany fa ara-dalàna ny taratasin'ny fiarakodia, manana carte grise izy, misy visite technique ara-dalàna, manana assurance ara-dalàna, manana licence ara-dalàna ary manana patente ara-dalàna, dia misy permis de conduire ny chauffeur ary manana visite médicale izay permis de conduire ny chauffeur izay. Manamafy ihany koa ny tompona anaikitra ho an'ireo mpiala sasatra miazony lalam-pirenena mba hanaraka ny mpamily efa zahadalana ary hanaja ny elanelany tokony ho izy amin'ireo fiara manao karavanina. Iverina eto Antananarivotsika mitoetrany ny fanisana trano eto Antananarivo renivohitra izay adidiny commune fiara-miasa amina orinasa 3 samihafa nisy ny fidinina ifotony nataonao tompona anaikitra avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ka mijery fisotry ny asa sy mety ho satsakasakana amin'ny fanatanterahana ny fanisana ny trano. Tato-baovao mirindra tsara ny kasambola manana. Hatreto aloha dia azo lazaina amin'ny ankapobeny fa tsy misy ny sakana amin'ny fanatanterahana ny asa fanisana ireo trano eto Antananarivo renivohitra. Anaovana fanisana daholo ny trano-mpanjakana, an'olon-tsotra, ny orinasa, na trano briky na trano hazo. 2 volana ny faharetany asa izay faran'ny volana septambra izao. Mahafa-po ny fandraisam-ponina. Misy raha teo ny fitaovana ampiasaina amin'ny fanaovana izany ka afana mikirakira ny totamarika sy ny isa amin'ny fomba aingana kokoa fa tsy mampiasa taratasy amin'ny fanaovana azy ho numerika. Anatsarana ny fitantanan'ny commune Antananarivo ary afahana mandray andraikitra no tanjo amin'ny fanasana ireo trano miorina eto Antananarivo. Raha ohatra moa ka tsy le tompo-trano no tratra ao anatiny ao, iazahana aloha hoe raha arak'izay heritratra ny azona le tompo-trano. Fa raha ohatra ka tena sy tratra izy dia anatin'ilay fanisana moa zany le mombamomba le trano no tena ilaina. Dia le mpamoaka trano mahafantatra ihany koa zany mombamomba an'ilay trano, ny habeany, ny akora nanaovana an'ilay trano, ireo zavatra ireo teboka vitsivitsy ireo zany no tena ahafahana mantsiny mamoaka an'ilay tena andrasantsika amin'ilay fanisana. Ny fanisana farany nisy dia tamin'ny taona 770 sy 790. Efa manampika ny 520 taona mahery moa zany no natao ilay fanisana farany. Ilaina izy io mba hanatsarana ny fitantanana eto amin'ny Antananarivo sy ahafahana mandray-andraikitra tokoa, satria rehefa fantatra moa hoe inona tokoa ny firy tokoa ny trano misy afaka manao tetikasa tena hoe mifandraika amin'izay isa tena marina izay tantanana. Orinasa 3 no miara-miasa amin'ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny fanatanterahana ny fanisana ny trano. Ny boriboritany voalohany, faharoa, fahatelo, fahefatra ary fahenina no naovana fanisana izay tafiditra amin'ny tetikasa produire izay tantana ministeran'ny tany sy ny fanajariana ny tany ary vatsiny banky iraisam-pirenena vola. Eo koa ny fiara-miasa amin'ny coopération allemande na GIZ. Efa vita tamin'ny taondasa tamin'ny alalan'ny projet pilote kosa ny amin'ny boriboritany fahadimy. Zay no azo natolotra tamin'ny fiarantsika ho any androany famelohan'ny fandozantsika dia andehantsika ary hijery sy hamantatra ny vinavinan'ny toetry ny andro ho any rampitso atao anatin'ny meteo. Saika andraona sy iserika mihitsy aza ny faritra maro eto Madagasikara ho amin'ny vinavinan'ny toetrandro rampitso. Faritany Nantsiranana ny faritra Dianasava dia voalaza fa ifandimby andraona sy masoandro andidina 7 hatramin'ny 20 degré celsius maripana ambany indrindra raha toka 20 hatramin'ny 30 degré celsius mafana indrindra an'ireo faritra roa ireo.
faritany majanga ifandimona sy masoandro any amin'ny faritry boeny mety isy herika ny takariva torak'izany amin'ny faritry sofia anoram-baritra kosa amin'ny faritry betsiboka ary balika ny masoandro any amin'ny faritry melaky faritany ny tomasina isy herika manify any amin'ny faritra analanjorofo sy atsinanana ary alaotra mangoro ambany hatramin'ny 12 degré celsius maripana amin'ny faritra alaotra mangoro ary totafa ohatra amin'ny 17 degré celsius kosa maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsinanana ho aneto amin'ny faritany n'Antananarivo anerika ny tapamaraina amin'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra ifandimina sy masoandro amin'ny faritry Bonglava anerika kosa ary mety tsisy masoandro ny any amin'ny faritry Tasy tonga hatramin'ny 6 degré celsius raika amby 10 degré celsius maripana ambany indrindra ho amin'ny faritry Vakinakaratra Itasy ary Analamanga faritany Fianarantsoa ifandimina sy masoandro amin'ny faritry Amoromany Matsiatra Ambony ary Orombe isy herika manify any amin'ny faritra Amoromany anerika kosa tontolo andro amin'ny faritra Vatovavy Vonany sy ny faritra Atsimo Atsinanana ary farany faritany Toliary ibalika masoandro amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Menabe ary Androy ifandimina sy masoandro amin'ny faritry Anosy ho tonga hatramin'ny 20 degré celsius maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Menabe. Soranao naraka ny logité hatramin'ny farany asaina mbola anjohitra ny fandarina eto amin'ny Jumina mbola asaina koa anao iaraka aminay rahampitso takariva nanomboka amin'ny 7 ora sasany eto amin'ny logité izany metraka mandrapana ary tompoko lasy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, Manul Chanao ni le JT. Vite Malagas. Presto. Maman Koukoua.